Alarobia faharoa ny volana martsa 2020 sy 2020 miarabanao tonga soa tangatin'ny sampagna fampalamba avao amin'ity androany ity ary asaigna pagnajagna magnaraka izegny hatramin'ny farany. Otombontsika eo amin'ny fatapanjiro lavariny izay mitohitohy eto Antsiranana tapitanana ny fampalamba avaotsika amin'ity anio ity. Misedra olana ny vahoakany Antsiranana nandritra ny fotoagna lavalava momba ity fatapanjiro na ny delestage ity. Tsy vitsanisa ihany koa ireo mitaraina fa managna fitaovagna simba noho izay fatapanjiro mitohitohy isanandro izay. Manoloana izany indrindra dia nagnatanteraka fivoriagna ny mpitondra fanjakana eto an-toerana niara-nitady vahaolagna mba ahafahana mamaha ity olana fatapanjiro ity. Ankehitriny dia mampanantena ny vahoaka eto Antsiranana ny mpitondra eto an-toerana izay tariny governoran'ny faritra Diana Daodarona Mariska fa efa eo andalam-pamahana ny olana izy ireo. Arafaka fotoagna fohy dia iva io famatsiagna herinaratra izay mampitaraina ny vahoakany Antsiranana io ary miantso mba anagna ny vahoaka fitoniagna sy faretagna ihany koa ny mpitondra fanjakana eto an-toerana ary kely sisa dia vaovao izany olana izany. Hoy ny fanambaragna nataon'ny governoran'ny faritra Diana Daodarona Mariska. Ivory eto ny tompona andraikitra isan-tsokajiny ato amin'ny faritra manoloana ny olana mikasika ny famatsiagna herinaratra eto an-tampon-tanàna ny Antsiranana. Efa fotoagna lavalava tokoa no niainantsika ny zay olana zay fa tsy mitsahatra mitady vahaolana ny tompona andraikitra avy amin'ny faritra zay tarinay ary eto zao dia afaka magnambara amintsika vahoakany Antsiranana eto fa efa andalana mpamahagna io olana io ary afaka fotoagna fohy dia hivaha io famatsiagna herinaratra eto an-tampon-tanàna ny Antsiranana ka miangavy atsika mba hanagna faharetana fa ny fitondram-panjakana sy ny mpiara-mambonatoka rehetra dia mitady vahaolana amin'io ary kely sisa dia vaovao olana. No mariny governoran'ny faritra Diana Daodarona Mariska ihany koa nandritra ny lateny izay nataony fa noho ny fahasimbany milina na ny motera mpamatsy herinaratra eto amintsika izay vatsiany enelek zato isan-jatony no antony izao fatapanjiro lavariny izao. Tsara marina eto fa ny olana misy dia ny olana noho ny fahasimbany milina mpamokatra herinaratra izay ny enelek no mamokatra zato isan-jato ka manome any jirama izay magnaparitaka ny herinaratra eto an-tampon-tanàna. Tsara marina eto fa ny olana misy dia ny olana noho ny fahasimbany milina mpamokatra herinaratra izay ny enelek no mamokatra zato isan-jato ka manome any jirama izay magnaparitaka ny herinaratra eto an-tampon-tanàna. Lisetry ny fanabeazagna eny amin'ny ambaratonga ambony no anoantsika ny fampalamba avao amin'ity androany ity. Efa 12 andro no ny ato ny fampianarana tao amin'ny université ny Antsiranana noho ny tsy fahazahoan'izy ireo ny karama sy ny ambiny tagny amin'ny taogno 2017-2018 sy ny 2018-2019 izay mbola misy 50% mbola tsy azo. Ankehitriny dia nanao fagnambaragna ireo mpampianatra mikambagna ao agnatin'ny CSS eto Antsiranana taorian'ny fivoriagna izay nataon'izy ireo ny tao amin'ny salle des profs. Nanambara izy ireo fa mitsahatra ny activité pédagogique rehetra mandra-pahazahoana tanteraka ny tambikarama izay takiny izy ireo ny taona 2020 sy ny taona 2020 ary ny ambiny 50 isan-jato izay mbola tsy azo ihany koa ny taona 2020 sy ny taona 2020 sy 2020. Mitaky hatrany ny anafainganana ny fivoaran'ireo vary mangatsiaka na ny geste de bonne volonté rappel ireto mpampianatra pikarika ireto. Eo ihany koa ny vokatry ny fampiaragna ireo 3 décret araka ny fagnambaragna nataon'ny ramatoa Hery Vololona filohan'ny CSS sampagna Antsiranana. Tapaky ny fivoriagna fa mitsahatra daholo ny
fampianarana ny activité pédagogique rehetra mandra-pahazahoana tanteraka ny karama na hoe vacation sy ny tamby karama na hoe complémentaire nireo mpampianatra vacataire sy ireo mpampianatra pikaroka rehetrarehetra nisy tsy voalohatra amin'ny taona 2017-2018 ary mbola tsy voaloha koa moa ny 2018-2019 ary hatramin'izao. Zany hoe nitakinay zany dia mba aloha aloha le tamin'ny ambony tamin'ny 2017-2018 dia nametsatrany fotsiny ara tamin'le 2018-2019 fa maro zany fa takina tanteraka moa ny andoavana rehetrarehetra fa nametsatrany ara dia mba mety aminay zany mifamrekenay zay zany tsy manao hoe izy rehetra. Ary ao anatin'izay koa misy fangatana ihany koa ny takinay hoe anafangarana koa ny fivoahany varomangatsika misy ny ataontsika hoe vokatry ny fampiarana le 3 décret. Ny 3 décret io moa zany mbola oatra vain'le namanay ihany rehefa avy eo fa zay zany aloha ny tao anatin'ny fanambarana ny tapanay dia vadianay aparitaka aminareo. Anisan'ny takiny ireto mpampianatra pikaroka ireto ny tokony azahoan'izy ireo ny valika sasarana izay ny sasarana tao anatin'ny fotoagna lava izay mbola tsy azony mandraka ity androany ity araka ny fagnambarany Andriamatoa Fortunat responsable communication ao agnatin'ny sampagna CSS Antsiranana. Aloha varomangatsika io arakaraka ny mpampianatra moa zany hoe sarinona ny andrasany fa ny saromarina zany a dia ny fagnezaka foana ny aty amin'ny fampianarana monsy terme scientifique ary miankina moa ihany koa amin'ny ministeran'ny fitatanam-bola sy ny vola zany a ilay fahazahoana ny mpampianatra tsirairenisika anisan'ny fanandrasana efa biby zavatra décret 2009 nefa tsika sao 2022 ka zany koa zany anisan'ny hoe nampatsivinay mamafisy. Tsara ihany koa ny manamarika fa ny mpampianatra pikaroka mpampianatra ato amin'ny université Antsiranana ihany no mbola tsy nahazo ny valaka sasarany hatrany tany amin'ny taogno 2014 ary ny taogno 2015 ary hatramin'ny ity taogno 2020 misy atsika ity. Tsy fantatra mazava nefa no tena antony tsy azahoan'izy ireo ny valaka sasarany hatreto ho hatrany ny fagnazavagna nataon'ireto mpampianatra pikaroka mpampianatra ireto. Io mahagaga zay hoe nagnino dego fotsy nahazo université jiaby nahazo dego fotsy nahazo kanefa tokony mitofo traitement jiaby hoe fa ny antony manokana zay tsy mahafantatra fa zay ny mahatonga le mpampianatra mitaky. Tapitra ny fampirahalam-baovao antsika tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitrika anao nagnaraka hatramin'ny farany magnano veloma ho amin'ny rapitso indray ny namanao be mitombo Arlin veloma tompoko.